fiainana. Teny fiainana. Teny fiainana. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Romana toko voalohany ny andininy fahafito. Tsodrano tsara izany ry havana izay nomen'i Paoly Apostoly ho an'ny kristianina tao Roma. Izany koa no hamaranantsika ny teny fiainana tamin'ity herinandro ity. Izay hanononan'Andriamanitra anao ny tsodranom-pahasoavana ka hitenenany amintsika hoe ho aminao anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Izany no atolotro anao androany mba hahatonga anao hahatsiaro fa avy amin'Andriamanitra irery ihany ny fahasoavana sy ny fiadanana. Tsy misy fahasoavana ivelan'izay omen'Andriamanitra. Tsy misy fiadanana ivelan'izay omen'Andriamanitra. Fa ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo ihany no tena fifaliana sy fitsaharana. Na inona na inona fitsaharam-panahy tediavinao, tsy ho hitanao amin'ny manodidina anao izany. Fa avy amin'izany tenin'Andriamanitra sy tsodrano atolotra anao androany izany, izany no anananao ny fifaliana. Ho aminao tokoa anie izany fahasoavana izany, ho aminao tokoa anie ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika. Tsarovy fa Raintsika Andriamanitra. Fa tsy mba olona tsy fanta-pihaviana na mpanjaka tsy fanta-pantatra any alavitra, fa Raintsika Andriamanitra. Rainao izay mihaino io Andriamanitra. Manana Ray ianao any an-danitra. Mety ho kamboty ianao eto an-tany, fa any an-danitra ianao manana Ray. Ary manana an'i Jesosy koa ianao, ilay Tomponao, ilay rahalahinao koa nefany, ilay sakaizanao. Dia Andriamanitra Raintsika sy Jesosy Kristy Tompo ilay rahalahintsika no manome anao ny fahasoavana sy ny fiadanana. Izany no tsodrano lehibe omena anao amin'izao famaranana ny herinandro izao. Mba tsy hahatonga anao hanatahotra na hihorohoro amin'ny fanankolen'i Satana manoloana ny zava-misy amin'ity fiainana ity, manoloana ny fahasarotan'ny fiainana. Dia omena anao izany fampanantenan'Andriamanitra izany. Ho aminao mandrakariva anie ny fahasoavan'Andriamanitra Ray, ny fitiavan'Andriamanitra Ray, ny famindrampon'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo. Mahereza mahatanjaha momba anao ny Tompo. Amen.